Fantatr'Andriamanitra ny eritreritra rehetra ao am-pon'ny olona. Ny ao am-ponao io ianao izay mijery ihany koa dia fantany ny ao am-ponao, ny ao an-tsainao. Ary tadio fa hijoro ho tsaraina amin'izany zavatra izany isika. Eny na dia ny ao amin'ny eritrerintsika ary dia tsarainantsika na mbola tsy miloaka ny vavantsika tsirairay avy. Ny fiainana ety an-tany no fotoam-panomanana ho amin'ny lanitra ry namako. Ka tokony hitady sy hanakaiky an'Andriamanitra amin'ny fo manontolo ny olombelona izao sy ianao. Satria izay mitady an'Andriamanitra dia mahita azy, fa izay mahafoy azy kosa dia lavin'Andriamanitra. Ny safidy sy ny eritrerintsika isan'andro no mamolavola ny toetrantsika sy ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra. Raha feno ny tenin'Andriamanitra sy ny famarinany ny saintsika dia hiala amin'ny zavatra ambany isika ka hitombo amin'ny famasinana sy hanana fiainana manakaiky an'Andriamanitra. Misy teboka 4 amtinantsika azy amin'ity anio ity. Fantatr'Andriamanitra ny eritreritra rehetra izay ao antsika tsirairay avy ao. Na ny fontsika, na ny saintsika ka tsy misy miafina aminy. Misy andraikitra amin'ny eritreritra sy ny fiainana. Ampamoana eo anatrehan'Andriamanitra isika amin'ny eritreritra, ny teny, asa ary ny fotoana ampiasantsika tsirairay avy. Hitsaran'Andriamanitra antsika avokoa izany. Ny eritreritra no mamolavola ny toetra sy ny safidy. Ny zavatra eritreretana sy fantohana matetika dia manova ny fitiavana sy ny fitondran-tena. Ny fiainana eto an-tany no fanomanana ho amin'ny lanitra vaovao, ho amin'ny fiainana mandrakizay. Izany hoe izay ataontsika rehetra ety, izay eritreretintsika rehetra ety, izay tanterahantsika rehetra ety, dia izay no hitarika antsika ho amin'ny fiainana mandrakizay. Koa andao hisafidy ny tsara mandrakariva, hisafidy ny sitrapon'Andriamanitra, ny fiombonana amin'Andriamanitra sy ny fisaintsainana ny teniny no manandratra ny fiainana ara-panahy. Aoka isika hanolotra ny eritreretintsika ho an'Andriamanitra, hiala amin'ny zava-poana ary hifantoka amin'ny teniny isan'andro, andeha hanangana fiainana madio sy masina, satria ny eritreretintsika anio no mamolavola no afintsika mandrakizay. Ombanao aneny Tompo, andeha ho apetratsika ambavaka izany tenin'Andriamanitra mahafinaritra izany. Rainay izay ny an-danitra, rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy, tianay tsirairay avy. Mamindra fo mamelany elokay tsirairay avy. Ankehitriny dia misaotra noho izany teninao izany. Mampitandrina anay ianao ny amin'ny mety eritreritray tsirairay avy isan'andro. Indraindray izay mety tsy miloaka eo amin'ny vavanay izany, kanefa dia efa fantatro sady ny any an-tsaina ihany. Tompo, ampio izahay, hifehy ny fieritreretanay. Ary ny eritreritray ane dia hifanaraka amin'ny sitraponao mandrakariva, ary zavatra ataonay dia andiny tena izahay, ka izay zavatra sitraponao sy mifanaraka amin'ny teninao no tanterahanay sy ataonay tsirairay avy. Mivavaka manokana ho an'ny mpanaraka ity fandarana ity ao an-tokantrano ao. Engany mba ho tosony tanteraka aminy ny teninao, ary ho ampiarinay ny lesona izay voaray tamin'ity anio ity. Da io ny tontolo andronay, mba tontolo andro feno fiadanana sy fahasoavana. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Amen.